Ny zavatra tsara ohatran'itony izany an, tokony tsy ho hisy fanakianana izany. Satria famonjena sady fanavotana. Amin'izao fotoana izao moa izany izahay an, maro be zavatra hatao. Resaka fanamboarana tany biriky sy ny karazany, tany biriky tanimanga. Ny hoe ny antony hanamboarana an'ireny izany hanamboarana trano ho an'ny vahoaka. Amin'izay izany rehefa vita ilay trano dia araka ilay teneniko teo iny izany hoe mba hipetrahan'ilay olo izay sahiragna retraretra zany. Tsy ahofa, maimaimpoana. Ka amiko zany zavatra tsara ohatran'izao a, tsy tokony hisy fagnenjehagna zany ary tsy tsy tokony hisy fanakianagna. Fa tokony vao maika hahafaly aza ny tokony hatao. Ary tokony hisaotra an'Andriamanitra. Ka eto aho zany dia manentagna antsika zany hoe mba hijanogna amizay le resaka fanenjehana re raolona fa tena ohatran'ny maha mahakamokamo mihintsy Sady mahareraka koa. Na tegna koa zany a, tegna zay tokony hagnavotsy indray zany lasa kivinareo. Fa tegna moa isaoragna Andriamanitra hatreto fa mbola tsy kivy aloha zany hatreto tegna. Manahaka anakahy manokana aloha hatreto mbola tsy kivy zany fa mbola ato anaty foko foana zany le hoe hanavotra, hamonjy. Zany hoe hanao zay fomba hamonjena retraretra zany ny tanjona. Ka ohatrohatran'izay zany le izy fa mbola mitohy eto foana moa ny sary retraretra. Makasitraka tompoko.